Zava-mahadomelina mahery vaika 10 grama no trateakina mpitandro ny filaminana tany Nosy Be nahiditra Ponjavonjomaika ireo olona roa nahitana izany. Hotoizantsika amin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina sy ny tsy fandriam-pahalemana ny vaovao amin'izao atoandro izao olona roa no nahiditra Ponjavonjomaika tany Nosy Be no ny fahatratrarina zava-mahadomelina mahery vaika milanja 10 grama. Mbola mitohy ny fikarohana olona hafa voarohirohy momba io raharaha zava-mahadomelina mahery vaika hita tany Nosy Be io raha ity vaovao tateriny Retsitoara Jean Driss ity. Mahery vaika milanja 10 grama no sarony mpitandro ny filaminana eo anivon'ny zandarmerie-pirenena teto Nosy Be tao amin'ny boroborintany Jamanjary. Efa nidorana ireo zava-mahadomelina ireo. Loranom-baovao voarain'ny CS avy Antananarivo no nafantarana toerana nisy ireto zava-mahadomelina ireto. Araka izao hitantsika zao moa nisy zava-mahadomelina mahery vaika zany tratra teto Nosy Be. Cocaïne izy ireo dia héroïne. Zareo avy amin'ny CIS Antananarivo zany no nahazo loharanom-baovao tonga teto dia nanao visite domiciliaire dia nahatratra an'ireo zava-mahadomelina mahery vaika ireo. Lalàna koa moa zany mitaky hoe rehefa mahatratra rongona mahery vaika ohatr'izao dia tokony atao zany ny destruction sur le champ de olona teratany malagasy anakiroa efa voasambotra natratrarina ireto zava-mahadomelina mahery vaika ireto ary mbola misy olo-kafa ihany koa karona mafy amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny 50 gramma latsaka kely eo zany ny quantité an'ireo zava-mahadomelina ireo miaraka amin'ny produit fanaovana coupage miaraka amin'ny balance électronique fanaovana pesanteny koa dia anakiroa zany ny olona tratra amin'izy ireo androany ary efa miaiky ny fiampangana azy ireo izy ireo sady nanonona ihany koa anaran'olona vitsivitsy zany hoe tamin'ny anina sy tamin'ny anina fa tsy ambaraka eto moa le anarana no nazahoanay an'ireo zava-mahadomelina ireo ankehitriny efa natolotra fitsarana ireto olona anakiroa voarohirohy amin'ny raharaha momba ny zava-mahadomelina mahery vaika izao ary efa nahiditra Ponjavonjomaika izy ireo.